Salama daholo nareo. Misy zavatra mahatonga saina anahy dia tiako zaraina aminareo indray. Tamin'ny herinandro teo aho izany nikarakara ny fety Noely tato an-trano, izany hoe nanomana ny sapin io aoriana io aho, nanao déco tato an-trano, dia nanomana ny calendrier de l'avent ho an'ny zanako. Ny ahy tena tiako ity fetin'ny faran'ny taona ity satria zavatra fantatro dia izao hoe miara-mifaly ny ankohonana, miara-mifaly ny fianakaviana. Ary ny zavatra tena mahafaly anahy dia mahita ny zanako sambatra, tena hoe miaina an'izany hoe magie de Noël izany. Dia mahita azy faly be amin'ilay zavatra nikarakaraiko teo aho dia tonga saina hoe fa maninona moa tsika olon-dehibe no tsy afaka mifaly tahaka an'izao koa. Zaraiko aminareo an, fa anisan'ny mampivelatra sy afahana mankafy fiainana ny fiverenana ao anatin'ny fahazazana. Ie, mbola afaka mifaly tahaka ny zaza ianao na firy taona na firy taona. Voalohany, rehefa mbola zaza ianao dia manao folie folie kely. Ataoko hoe folie ilay izy fa tsy hadalana, fa ilay terme hoe hadalana mantsy amintsika Malagasy ohatran'ny hoe fahotana mahafaty any amin'ny afobe izany. Justement, ilay folie tiako tenenina eto tsy ilay hoe ilay ilay hadalana mijangajanga na misotro toaka faratapony ilay amin'ilay mamo be. Fa ilay folie hoe tena mianoka fiainana tahaka ny zaza. Hitanareo ny zaza, misaotisaoty eo ambony canapé eo izy dia faly be maheno an'ilay sensation iny. Ianao an, mbola afaka mitaingina trampoline ianao, mbola afaka mitaingina balançoire ianao, mbola afaka mitaingina kalesa ianao, mbola afaka manao tsongolobatita ianao, afaka manao zavatra tenenantsika hoe tsisy sens rehefa lehibe ohatran'izao ianao, raha izay no mampahazo aina anao. Rehefa mbola zaza koa dia tia manonofy, maka sary an-tsaina ny mety fiainanao rehefa lehibe. Rehefa mbola zaza ianao dia ny fahitanao anao rehefa lehibe tena hoe olona grand. Tsisy zaza manonofy mihitsy angambany dia hoe ho lasa clochard na hoe ho lasa antra velona rehefa lehibe. Rehefa manonofy ianao dia hanana asa mahavelona, un métier de rêve, pilote, ingénieur, dokotera, comédienne. Mampalahelo anefa ny mihalehibe ianao dia mihamaty tsikelikely koa ilay nofy. Matetika ny ray aman-dreny, fitezana ao an-tokantrano na ny manodidina mampandresy lahatra anao hoe tsisy dikany ilay nofinao na hoe tsy ho vitanao mihitsy izany nofinao izany. Tamin'ny mbola kely ianao ohatra hoe te ho lasa danseuse, dia noho ny sopatry ny fiainana dia tsy tafa ilay izy. Dia izao lehibe izao ianao mitsetsetra sisa hoe tamin'izaho mbola kely nanofy te ho danseuse. Za nefa miteny anao fa amin'izao fotoana izao mbola afaka lasa danseuse ianao. Mbola afaka mianatra ianao manatanteraka an'ilay nofinao. Na firy taona ianao na firy taona. Mazava ho azy, mety tsy mitovy intsony ny énergie sy ny fotoana anananao satria efa be atao be ianao amin'izao. Fa mbola afaka mianoka araka izay tratranao ianao. Tapaho ny hevitrao ary jereo ilay nofinofinao tamin'ny mbola kely iny. Jereva fotoana ahafahanao manao azy na dia adiny iray isan-kerinandro fotsiny ary fa teneniko anao fa hisy zavatra hiova eo amin'ny fiainanao. Rehefa mbola zaza koa dia tia surprise, tia ampifaliana. Ny zaza na bonbon anankiray arany, mody ataonao hoe surprise iny dia mahafaly azy foana. Dia tsy andrin'ny ankizy mihitsy ny hahatongavan'ny Noely tahaka an'izao, handraisana cadeau, handraisana kilalao na dia kanety anankiray fotsiny aza fa fonosinao iny dia faly izy. Fa enao koa, na lehibe izao aza, mbola afaka mifaly amin'ny cadeau, mbola afaka manantena surprise. Rehefa tsy mety tonga saina re ry malala hanome cadeau anao, dia teneno, ampifalio aho hoe fa ilaiko izany. Ie! Ampianaro izy rehefa tsy hainy, exprime toi, réclame. Enao koa afaka mampifaly ny tenanao, afaka manome cadeau ny tenanao samirery. Niasa mafy ianao ka, nikarakara tokantrano ianao, nanao izay hahasambatra ny ankohonanao. Mba anjaranao indray izao ny mampifaly tena fa tonga ny fety. Atoroko anao ara fa ao amin'ny Antsahi City Box 209 Behoririka dia misy cadeau volamena mendrika be ny fahamanjanao amin'ity fety ity. Misy firavaka volamena isan-karazany avy any Dubaï, ao ny parure, bracelet, kavina, peratra. Tsara kalitao be daholo nefa ny prix tena hoe abordable. Jereo ao am-page-ny ary izay tianao na araho koa ny live ataony dia vidino hanao any Dubaï izay safidinao rehetra. Ho antsika aty France dia misy ny livraison natokana ho amin'ity fety ity dia aza misalasala intsony ara fa fidio ny cadeau anao amin'ity Noël ity ao amin'ny Antsahi City Box 209 Behoririka. Ny fiainana mahasambatra hozy aho dia ny fahaizana milalao orana, ny fahaizana mandihy ao anaty orana fa tsy hoe miandry orana hitsahatra foana vao hanao zavatra. Dia izay indray ara ry reto a, aza adino foana fa indray mandeha ihany ny miaina dia ataovy izay hahasambatra anao.